Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, quatre mars, fety be an'i Yahoshua! Tonga ny fotoana hankalazantsika ny niverenan'ny anarana mitondra famonjena! Yahweh sy Yahoshua! Izay toriana Ambasadaoron'i Yahoshua, Zadiaha Elia! Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no ahafantaranao an'i Yahoshua ilay tena marina. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahoshua izay nitorian'ny ambasadaoron'i Yahoshua Ziadia Elia irery ihany. Ny fahefatry ny volana marsa ho avy izao ary tena fety be manetriketrika. Ety amin'ny foiben'ny fanjakana Eosoa, Ambohidrapeto, Antananarivo, Madagasikara. Ka ianao olombelona io, tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yahweh sy Yahoshua! Za efa pare fa eo no nandrasana e Efa milamina hatramin'ny nenah ny fanomanana e Kalamadamana ramose tsy manavaka fa tonga de mandeha Ny fifaliana de be dia be ary koa gratuit ny entrée he. Koa tongava daholo ary hiara fety amin'ny fahefatry ny volana martsa ho avy zao! Aza adino a!